Hanao kilalao kely indray izao tsika rankizy a! Inona moa kilalao ataontsika farany? Hum. Mind map. Mind map hein. Androany indray izao tsika dia hanao ny mind map manala. Dia ohatrany ahoana moa ny endrik'izay Miora? Tany masoandro. Hum. Manao boribory. Hum. Dia asiana tsipitsipika. Hein. Dia asiana valiny ato anatiny ato. Dia izao a, tsika ankizy any an-trano koa a, manoritra boribory ohatr'izao a, ohatry ny tana-masoandro a, dia asiana valiny. Enina aloha izao no omeko a. Io. Hum, dia ame ohatra ary aho izao. Omeko aloha izao io hoe 15 analana sivy mira enina. Ao a! Hum, ampiako iray indray ary. 14 analana valo mira enina. Anareo indray ary izao. Jereo tsara aloha a, ato izy izao a, 15. Dia ato izy a, 14. Izany hoe miha-maninona izany izao ilay izy? Mihamihena. Hum, dia ato indray izy izao a, firy? Sivy. Hay, dia ato indray izy firy? Valo. Hay, miha-maninona izany izao ilay izy Dia ato? mihena koa. Hay, antsika ary a, anareo dia antsika. Dao ary a, tohizantsika, mihemihena mihemihena hatrany hatrany io a, dia hitantsika izay manome valiny enina ihany a, tohizantsika hoe firy indray izany izao raha mihena ity a, dia firy indray mihemihena na ny ato na ny ato a, samy mihena daholo, tohizintsika hatrany hatrany io a, izay a, hum. Dia raha ohatra ka hoe hanome valiny a, valo indray ary a, dia firy indray ary a, analana firy a, no manome an'io valo io? Hum, dia izao a, any an-trano any tsika manao an'io. Dia samy mitady an'izay hoe firy a, analana firy a, no manome valo. Dia izao rankizy a, amin'ny manaraka indray a. Inona ny asa marika nataontsika farany ry Naivo? Ny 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 asa marika ataontsika izao le ma le le ny asa marika manala. Hum, ny asa marika manala. Dia izao a, andeha ho ary a, ho ampiharintsika amin'ity lazaolana ity izay asa marika manala izay. Ao ny ankizy any an-trano a, miaraka mamaky aminay. Nisy vorona 43 nipetraka teo ambony hazo. Lasa nanidina ny 17. Firy ny isan'ny vorona sisa tavela? Ao ara hoe Naivo, ndao ara hoe Naivo mamaky an'izay. Dia dia mitsangana etsy a. Tsangana eny Naivo. Dia ny ankizy any an-trano koa miaraka mamaky miaraka amin'i Naivo. Nisy vorona 43 nipetraka teo ambony hazo. Lasa nanidina ny 17. Firy ny isan'ny vorona sisa tavela? Ao ary. Misaotra an'i Naivo. Tavela tavela taiza io madama? Tavela teo ambonin'ilay hazo. Hay ve? Ndao ary. Misaotra an'i Naivo. Azo mipetraka i Naivo. Araka ny mahazatra antsika rankizy a, dia rehefa mampiasa lazaolana ohatr'izao, dia inona foana moa ny ataontsika? Ahay, inona ilay voalohany? Vahaolana, dia valiny, dia asa marika. Asa marika. Inona ary ny ampahafantarin'ny lazaolana amintsika eto? Anareo any an-trano, inona no ampahafantarin'ny lazaolana amintsika eto? Ao ary anareo amin'ny ora? Hoe nisy vorona 43 nipetraka teo ambony hazo dia lasa nanidina ny 17. Mahay be mihotra. Inona ary ny asainy tadiavintsika? Mba hanaivo indray izao, inona asainy tadiavintsika ry Naivo? Ny ny isan'ny vorona tavela. Ny isan'ny vorona sisa tavela. Sisa. Le. Kely ry Naivo? Ny isan'ny vorona sisa tavela. Le teo ambony hazo io a! Ahaa, le Tonga teo dia ambony fantatro. hazo. Le izany hoe, io izany ny asaina tadiavintsika le ny isan'ny vorona sisa tavela. Izay rankizy any an-trano a! Firy any le vorona teo ambony hazo ô? Firy ny isany? Amiora. 43. Anareo any an-trano firy? Hum, 43. 43. Mahay be daholo ny ankizy kely retsaretsa. Dia lasa nanidina ny firy? Ny 17! 17 fa tonga dia Anareo any fantatro. an-trano, lasa nanidina ny firy? Hay mahay be daholo nareo. Raha tao anatin'ity vorona 43 ity dia lasa nanidina ny 17. Dia naninona izany ilay vorona tato? Dia Naninona? Aa? Nihena ilay vorona teo ambony hazo. Nihena. Dia rehefa nihena izay izy dia inona ary ny asa marika ampiasaintsika eo? Any any an-trano, inona hoe ny asa marika ampiasaintsika? Manala. Izay a! Mahay be daholo nareo. Dia andao ary, mankanesa kely daholo ary nareo mianadahy aty aminà aty ambany ety e! Andao ary ho ataontsika eto ambany eto ilay asa marika. Dia ny ankizy any an-trano koa. Raisina amin'izay ilay bâtonnet. Io izao ilay efa ilay efa nomenay tamin'ny farany hoe 43 hanalana an'ilay 17. Dia izao izany isika dia hanao an'iny asa marika iny amin'izay, jerena hoe raha marina ny anareo tany an-trano. Izay an! Dia izao aloha, solointsika an'ireto aloha ilay vorona. Izay an! Izay ry Naivo sy Miora? Izay rankizy any an-trano a! Solointsika an'ireto aloha ilay izy. Dia rehefa manao ohatran'io moa isika dia inona foana ilay atao amin'ny farany? Ambiny. Inona hoy ndry ankizy any an-trano? Ambiny. Dia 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 tsy ny bandy kely iretsy no manao fa fa ny sipa kely koa dia miara-milalao daholo izany sady mianatra. Ie, amin'izay mahay be daholo. Dia inona ny ato moa manaraka ny ambiny ato? Ampolony. Ampolony. Dia tsy adinontsika foana moa ilay inona? Tranom-bahiny io. Tranom-bahiny. Izay ry ankizy any an-trano a, tsy adino foana iny tranom-bahiny iny. Firy moa ilay vorona teo ambony hazo? 43. 43, ireto izany izao ilay 43. Ndao ary hoe apetrakinay ve ilay ambiny? Apetrakinay avy aiza izao ilay ambiny? Apetraka ato amin'ny ambiny. Dia soratana. Firy io? Telo. Telo. Dia ampolony firy ilay izy? Ampolony efatra. Ampolony firy? Efatra. Efatra. Ampolony iray, roa, telo, efatra. Apetrakitsika eto indray izany ilay ampolony efatra. Hum. Io an. Dia lasa nanidina osa izy ny firy? 17. Firy ankizy any an-trano? 17. Dia rehefa lasa nanidina ilay 17 an, dia ilay ta- ilay tato ihany izany no la- no atao inona? Ilay tamin'ireto ihany no nanidina. Ilay tamin'ireto ihany no nanidina, dia ireo izany hanalana an'ilay firy? Hanalana an'ilay 17. Hanalana an'ilay 17. Dia asa marika inona moa ilay ho ataontsika? Dia tsisy bâtonnet zany ato amin'ireto 17 Tsisy ireto bâtonnet eo maîtresse? satria tao amin'ilay 43 ihany ilay izy no nanidina. Ay. Zay a! Hum. Dia asa marika inona moa ilay ampiasaintsika? Asa marika inona moa rankizy? Manala. Ndao ary, ataontsika amin'izay ary ny asa marika manala. Telo ve analana fito? Mety sa tsy mety izany ry Naivo? Tsy mety dia mindrana mindrana ampolony indray hoy sisa Maka madama ampolony tamin'ny. indray ato. Ao a! Dia ataontsika ohatr'izao izany ity dia lasa ampolony firy izany ity? Ampolony Lasa telo. ampolony telo. Telo sisa dia lasa makato izany. Lasa makao amin'ny tranom-bahiny ao izany ireo. Dia ity ampolony indray ity rehefa tonga ato ve dia mbola mifatotra ohatr'izao ihany? Tsy mifatotra intsony. Tsy mifatotra intsony satria efa ambiny ny ato dia efa hainy. Dia ity telo ity izany lasa firy raha miaraka amin'ireto? Dia ampolony indray? 13. Lasa 13. Dia ao ary, ndao amin'izay ary ataontsika ny asa marika. 13 an, analana fito. Dia lasa ny ankizy a, raisina ilay ambiny sy ny ambiny. Ndao ary hoe, analao ary hoe ry Naivo. Satria ho anà izany ilay asoriny Naivo. Le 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 fito le sorona. Hay asana Ray telo a, ambin'ny folo roa analana a, fito. telo a, efatra a, dimy a, enina a, fito. Zahay Fito meo ny amin'ny miora. Eny an-trano koa miaraka aminay a. Dia isao ara hoe le i le sisa le le ambiny. Ray a, roa a, telo a, efatra a, dimy a, enina. Hum, izany hoe 13 analana enina izany mira? 13 analana fito izany mira firy? Enina. Enina. Lasa indray ary tsika ato. Ampolony telo an, analana an'ilay ampolony indray. Ahoana indray ry Miora? Ndao ary ry Miora. Dia ameko an'i Naivo indray ny iray. Hum, eo an'i Naivo indray. Ity izany ny an'i Naivo. Dia firy sisa ny ambiny? Dia ampolony roa sisa ny Ampolony roa. Ny tany an-trano ve nahita an'izay? Ahay, ndao ary, ndao ary apetak- apetrakitsika eto. Izany hoe 43 izany an, nanalana an'ilay 17 an, mira firy? Mira firy? 26. Mira 26. Dia Afaka mipetraka ary nareo mianadahy e! Nahita an'io daholo ve ny ankizy tany an-trano? Iza nahita? Mahay be kay nareo. 26 inona moa ilay izy rankizy any an-trano? Rankizy any an-trano 26? 26. Vorona. Dia ohatry ny mahazatra dia atao, averina adika ato amin'ny asa marika ilay hitantsika teo amin'ny tany. 43 a, analana 17. Telo analana fito ve mety moa sa tsy mety ilay izy teo? Tsy mety. Ie, dia lasa naka tato dia lasa firy ity? Telo. Dia ny ato lasa firy? 13. 13 ary nalalana firy? Ny ankizy any an-trano? Mira enina. Telo analana iray mira roa. Io izany ilay izy izay. Dia izay indray izany rankizy ny amin'iny a, fa amin'ny manaraka indray izay aho mitondra zavatra vaovao mahafinaritra be ho anareo. Veloma!